fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafinao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra miaraba tompoko manolotra indray ny fianakaviam-beny fanany voninahitra vavaka fanafana azadino fa tena misy tokoa ny atao hoe fatotra ny afantarana hoe voafatotra ny fiainan'ny olona anankiray dia zao ny famantarana miezaka ianao mamahazy amin'izay fomba rehetra fantatrao amahana ny fiainanao ohatra miresaka tsika ny atao hoe satoka ara-panambadiana na ara-pitiavana ahoana moa zany tsy tafiditra ao anatina tokantrano inona daholo ny zavatra tokony atao amin'ny maolona raha ohatra izany no mitranga amina fiainana vehivavy anankiray na lehilahy anankiray raha vehivavy no manana an'izay olana zay hoe maninona tsy tafiditra ao anatina tokantrano ny vahaolana raha amin'ny maha-olombelona raha ny saina mandinika dia tsy maintsy mijery aloha hoe so ny toetrako dia amboariny ny toetrany ohatra kanefa mandinikako izy na mpamosavy aza manana ny vadiny dikan'izany tsy voatery any amin'ny toetra le izy mety jereny any koa hoe ny bikako vesany endriko dia amin'izao be dia be ny fomba fanamboarana vatana na mampahi vatana na manangeza vatana efa misy daholo amin'izao ny angezako sa ny akelezako sa ny forma ataony olona zany kanefa mbola miseho ihany le fahasahiranana ny fidirana ao anatina tokantrano mety ny voloko veny tsy tiany olona misy karazana fanamboarana volo be dia be zao dia jereo amin'izay rehefa tapitra nataonao daholo ireo karazana fanatsarana rehetra natao teo amin'ny vatana sy ny toetra kanefa mbola miseho ihany le izy dia eo amin'izay no amantaranao hoe fatotra le izy tsy vitanao amin'ny saina maha-olona intsony fa resaka ara-panahy zany izany indrindra no voasoratra ao amin'ny lioka 2:7-20 hoe andefa nampahoriana ho afaka izy anafaka ny mpifatotra izy Jesosy io manafaka ny mpifatotra io dikan'izany raha voafatotra ny mahazo anao ao amin'ny Jesosy ny fanafahana voalohany mandray an' Jesosy ianao amin'ny fiainanao faharoa eno ny tenin'Andriamanitra dia mila vavaka fanafahana mila traitement na délivrance mety amin'ny ara-pivelomana mampiasa vola ianao mba mitady ohatran'ny olona rehetra ianao raha mpivarotra ianao ianao ohatrany hoe mahazo vola fa tsy miangona tsy avitanao ny zavatra tokony ataonao very anjavony ny ravarava ho azy na ihany koa miditra fa tiantoka foana ianao miditra fa tiantoka foana ianao ny olona nefany mahita tombony fianao miditra fa tiantoka foana zavatra mitovy ihany no amidinareo asa mitovy ihany ny asa ataonareo mpiasa amina orinasa anankiray nareo mpandraharaha mitovy fandraharahany nareo ny anankiray mandeha tsara ninao potika foana dia eo zany no ahitanao hoe tsy nivintana ny ratsy ka mila amboarina tompoko mety ozy ianao hoe ty toerany tiny tsy mety fa leo ifindra toerana hafa iasana soloko daholo koa ny mpiasa rehetra ato aminy fa reto mpiasa reto mitondra fatiantoka hoa na mangalatra reto leo hoe sorinato hovaina indray anao recrutement vaovao indray mety efa nataonao zany rehetrarehetra zany kanefa miverina foana ny fatiantoka raha zany tompoko no mitranga dia eo koa ianao zany afaka mamantatra hoe fatotra io zavatra mahazo anao rehefa zany fatotra zany no mitranga mila ny Jesosy Kristy zany tsy ny fidiranao am-piangonana ihany fa le zavatra atao am-piangonana ihany koa mila mifanaraka amin'ny fiainanao mila mifanaraka amin'ny zavatra mahazo anao
mila mifanaraka amin'ny kanao ny zavatra atao any am-piangonana tsy midika akory ianao raha marary ka rehefa mandeha amin'ny hôpitaly nizaniza dokotera eo dia mety ny kibonao no misy olana kanefa ny amin'ny infirmier anao no mandeha tsy midika akory hoe mandeha hôpitaly ianao dia sitrana mety ny nifinao no marary any amin'ny mpanao échographie ianao no mandeha fa mbola misy ihany koa département ao amin'ny hôpitaly dia tahaka izany koa ny fivavahana tsy voatery hoe miditra am-piangonana ianao dia sitrana na voavonjy fa mila mifanaraka tsara amin'ny zavatra mahazo anao ny zavatra tao am-piangonana reo spécialité rehetra ireo dia tao amin'i Jesosy kanefa io spécialité rehetrarehetra io tsy voatery ho hitanao anatina fiangonana maro samihafa fa inanay tonga ao am-piangonana ianao fa tsy voakasika mihitsy ny kanao dia ahoana no anovanao amin'izany tsy maintsy misy tenin'Andriamanitra rema ho anao zany hoe mifanaraka amin'ny zava-misy ao amin'ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra dia miasa araky ny tenin'Andriamanitra iny Jesosy tain'Andriamanitra sabotsy amin'ny fito ora maraina ary maison de la culture io fotoam-bavaka fanafana io alahady fito sasana maraina gymnase couvert azavela isy antony anakanao tsy ho avy tain'Andriamanitra ary ny teniko sy ny toro-teniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery Korintianina voalohany toko faharoa andinany faefatra mininona zava-misy any ambadika asiako lanjany mandrakariva Andriamanitra amen io fandehananao any an-tendrombohitra amin'ny alina io firifiry moa ny olona tsy matory ao an-trano amin'ny alina noho ny amin'ny fitiavana zavatra anankiray fitiavana jiromena karaoke toka ambiance tsy matory mandra-pamarain'ny andro kanefa mbola hiasa izy ny ampitsoniny dikan'izany amin'io zavatra io ny fitiavana enao le mamonjy alim-bavaka talata alina any an-tendrombohitra mangatsika io satria mangatsika any indraindray eo dia efa profo ny fitiavana ho an'Andriamanitra eo ranasy anavavy misy olona tian'Andriamanitra ne ato alaka misy ianao mbola talata alina ianao efa ny tendrombohitra alaka misy ianao mbola any an-tany masajy laka misy alina alim-bavaka indray porofo ny fitiavana an'Andriamanitra io preuve io aliromby ny folo ora atoandro andehananao mandeha mivavaka ao an-tany masaja io latsinainy talata larobia eto maison de la culture alaka misy fitiavana an'Andriamanitra io misy olona koa manko tia toromaso tsy andrany zay andavoan'ny lohany toromaso foana alohany sakafo matory avy misakafo matory tsy mety aminy raha tsy mitsotsotra 30 minutes na adiny ray latsakafefana isaky ny atoandro fitiavana inony io toromaso za manana ny pasterako nitaizana tsy ary hitako natory atoandro na indray mandeha ary ny lalàna napetraka amin'ny mpianatra pastera rehetra tsy mahazo matory atoandro ary io pastera koa tany aminy nazokan'le fitoam-bavaka isaky ny amin'ny 20 ora atoandro le toizatsika hatramin'izao ampiangonana izy rehefa amin'ny 20 atoandro hatramin'ny 2 ary mandray olona rehefa avy eo ary amin'izao manana asa fanompona ngeza be efa manomboka fantatra ny ivelany manandratra zany amin'ny avo Andriamanitra satria raiko piti amin'Andriamanitra izy zanana na pastera na fohy vola mankarena tamin'Andriamanitra indray andro nona ny vady aman-janany fotoana tokony andrahoana nisy vola ihany teo fa mila vola ny asan'Andriamanitra na lefa ny tany amin'ny asan'Andriamanitra teny vady aman-janany tsy ny sakafo ohatr'izao ka eo any fanaovana azy ty tamin'izay zay mbola tsy pastera dia nyray aman-dren'le pastera nahita tsy ny sakafo levinantony nareo zany tsy misakafo tsy misakafo ho teneniko le pastera iny fa ino zao ataony zao nahiteny any ianao ozy izy fantany anynay zay tsy mihinan'io fa tsy ho azonao amin'izany iny
fa ho ampony ny asan'Andriamanitra. Tsy hoe ny vady aman-jana ny tsy tiany, fa misy proof mila seho ny an'Andriamanitra hoe ambony amiko ity asa napetraka ao amiko ity. Fa amin'izao andro itenena antsika izao, ny vava hinana ny ray ny tsy ampy, tsy maharaka. Raha ihany iny ny vavanao. Ray andro any ho anandeha aeroplanina ho any Tuléar. Zao ny zava-nisy talohan'izay. Anangana fiangonana ry zareo. Le vadina le pastera be voka be. Dia mitana angady. Vehivavy be voka be mitana angady. Manamboatra le tovitany nangananganana an'le fiangonany. Taitra daholo ny mpino satria tamin'izany mbola olona 10-12 nahita le ramatoa be voka be mitana angady. Misy vadina mpanompon'Andriamanitra koa manko tsy mahalala fa tsy miandry rakitra tonga any an-trano. Dia matory dia mikitakita le pastera vadina ramatoa kizitiny. Ary le pastera namako anankiray koa niresaka tamiko. Zay ozy ao Antananarivo ao mahita zavatra maro pastera. Le vadiny le pastera tokotany manositra verni anaty tomobile fotoam-bavaka mandeha. Verni ongle. Fotoam-bavaka mandeha fa ramatoa tsy miditra manositra verni. Dia manao maquillage. Tapitra ny fotoana niarina ny fanatitra tsy maintsy miditra anaty tomobile ho an'ny ramatoa. Karazany zavatra daholo zany. Fa misaotra an'Andriamanitra zay tsy ohatry zany le ray aman-dreny nitaizanay. Satria zao io. Raha ohatry zany ny ray aman-dreny nitaizanay dia tsy maintsy ohatry zany koa zahay. Ny problème ankehitriny tsy fahampiana modely. Satria zay hitanao ihany sy ny voanao zay ny tarafinao, zay ny arahanao. Zao ny teniko tamin'ny rahalahy niaraka tamiko tany tenivohitra omaly. Zao ary resahako ny rahalahy. Misaorana Andriamanitra nareo fa miaraka mandeha mivavaka amin'ny pastera nareo. Fa matetika n'izy io le pastera mampianatra mila mankany tendrombohitra, mila mivavaka, mila manao alma, izy tsy mandeha fianona porsihana. Fa nareo misaorana Andriamanitra satria zay mivady mihitsy zao miaraka aminareo aty tendrombohitra aty zao. Ary tsy vitan'izany fa mbola alaina any amin'ny misy anareo nareo dia mbola terina tomobile any amin'ny misy anareo. Satria zao no hitako nataony Jesosy. Jesosy tsy nampirisika fa ny apôstôly nentiny niaraka nivavaka taminy. Fa tsy hoe izy manana fiainana confort any dia ny olona aporisiny ho any anaty alina. Tsy zay. Dia zay no natonga ny apôstôly tena navita nanamparitaka fiangonana maneran-tany. Satria nahita modely tsara izy Jesosy hitany ny vantany. Dia zay isaorako an'Andriamanitra nanana ray aman-dreny modely izahay. Alleluia. Tsy za ihany no mandeha fa nivady koa miaraka amiko. Satria ray aman-dreny hitanay iza mivady miaraka. Mikely aina tamin'ny asan'ny tompo, ramatoa be mitana angady, zaza tsy misakafo. Pastera anatin'ny andro manorana mitoroteny, misy olona anankiray miazona elo, izy voana asy misohika. Fa mbola mandeha any mitoroteny na marary azy izy. Fa misy pastera koa voavoan'ny tazy fotsiny dia efa tsy miakatra. Taovinareo aloha fa manaraka andray, aleo andeha amin'ny fahendrena ihany. Fa izy sady mikoaka tratra ny asy mbola mitoroteny. Zay no mahatonga anay ninina zava-misy eo foana zay. Satria zay ny modely efa hitanay mity ahafantanana mahafoan'i Jesosy. Lazao ny namanao miankina amin'ny ray aman-dreninao ara-panahiny ny ara-panahanao eo. Teneny miankina amin'ny ray aman-dreninao ara-panahy ihany no ara-panahanao. Dia zao reo ankizy reo tsy misakafo. Nisy pastora vitsivitsy niara niasa taminy, niady vola taminy. Hoe andao tsika mba ampianarina amin'ny privé ny zanakatsika fa mba zanaka mpanompon'Andriamanitra dia mba jerena ny fianarany ankizy. Mbola tsy ampy an'izany ny vola ary pastera ozy le pastera lehibe zany. Alleluia, afitsika fanerenany.
rehefa hitany tompo hetahitatsika sy falolorantenatsika io ho tahina ihanytsika tsy nanaiko ireo pasteur eo dia niala nanokana fiangonana dikan'izany fiangonana tokany ihany dia iny volininy taony mamay fa le pasteur nitaizanay niaritra niafy indray andro rehefa ho any Tuiliara miaraka tamin'ny pasteur anankiray l'aéroplane no ny fahasoavan'Andriamanitra mifanena zay sy ho pasteur io ny zanany tsy fantatry hoe 5 na 9 satria izy koa maro anaka kely reo daholo miaraka amin'ny voyage aho no any anaty roplanina reto a le valiny le tany aloha ela be le tsy ninan-kanina ny vady aman-janany nianatra tamina sekoly ambany ny zanany am'izao miaraka amin'ny sidina koa izy mianakavy izy mivady miaraka amina zanaka katita kely be lehibe dia zay tsy niaraka tamin'ny tanaty roplanina mandeha 4x4 sororoto mankany Tuiliara vetivety koa mahita amin'ny internet mandeha hélicoptère koa izy mianakavy hitanao io valiny fitiavanao an'Andriamanitra io zany voninahitra fanandratana fitahina sesena ataovy alleluia zany raha lasana bavy ka io zany mila mahafoy fotoana ianao ary mila mahafoy iny vola aman-karena pour foy amin'Andriamanitra fa tianao izy dia meo azy ny fotoananao ary meo azy koa vola aman-karena fa tsy raraka amin'ny tany ny zavatra ho ataonao amin'Andriamanitra raha mbola Andriamanitra koa Andriamanitra tsy maintsy misy valy ny ora lasana bavy tsy maintsy misy voka ny ora lasana bavy a amen ve zany ary zay ny mbola lalana izoranay hatramin'ny androany fanomezana fotoana fanomezana vola aman-karena amin'ny herin'ny alatsinainy no any afara fangany reo mpanompon'Andriamanitra 3 mirahalahy mianaka alatsinainy zao a no andehanao paiement ny frais zareo araky nefa nolazaiko fa za no hiantoka frais n'olona anankiroa miaraka amin'ny sakafo tiako mba ho fianaratsika zany zavatra zany hoe rehefa misy zavatra atao amin'ny asan'Andriamanitra rombao ho ataoko ty hoe zay zany proof fa tianao Andriamanitra io ane ka tsy Andriamanitra nipazanao vola avy ety ambonin'ny tany ety inona ianao fa tiako ianao fa atao amin'ny asany atony anaovanao azy atao amin'ny namanao atony anaporofonao fitiavany alleluia mazava sa tsy mazava zany fa raha mbola tsy hitan'Andriamanitra ataonao aminy le zavatra nataonao tamin'le zavatra tianao dia mbola iny zany ny tianao kokoa noho izy dia mbola tsy tombona aminao io fanandratan'Andriamanitra fa tena misy teto hoe Andriamanitra manandratra be dibe ny promotionay niaraka nianatra pasteur tamin'ny fotoan'androny fa eo ampianarana eo dia efa hitanao karazana toetra efa eo dia efa hitanao sady hoe tsy andeha lavitra ty olona ty eo dia efa hitanao sady hoe misy mahay mampianatra fa tsy mihena amin'ny zavatra ampianarana ary misy tsy mahay mampianatra fa ny zavatra ataony efa fianarana sady azonao alaina tahaka misy mihainy veo mora fantatra ny olona andeha lavitra mora fantatra ny olona ho lasa lavitra mora fantatra ny olona ho tafavoaka ary tsy sary-pantarina koa ny olona tsy ho lasa lavitra hitanao eo amin'ny toetrany hitanao eo amin'ny fietsiny hitanao eo amin'ny zavatra ataony manomboka eto raha latsana bavy raha azonao atao ho vai ny fomba fiarahanao amin'Andriamanitra omeo fotoana misimisy kokoa Andriamanitra na tonga azy ianao sabata eto tonga avako alady anompo azy meo azy ny fona ora manontolo tahaka ny mpijery baolina mibary ahy mafoiza vola aman-karena tiavo ny namanao tahaka ny tenanao ny baiboly teo manaova zavatra arak'izay tratranao amin'ny namanao manaova zavatra arak'izay tratranao amin'Andriamanitra fa ianao ihany ny voalohany sitraka ny vokatra izany ianao ihany ny voalohany ijinja ny valiny zany raha lasana vavy misy na toe hanina sahaza ho isan'andro mihinan-kanina fa mandrapa-taona iny mihinan-kanina iny ihany ny azony amin'Andriamanitra
fa misy kosa na toe fanany ratan'Andriamanitra iaina amin'izany eny ianao manmbo mitsangana famarana azy tsika zao fitiavana an'Andriamanitra ato misy rahalahy matory ato rehefa zomaly miambina ny sonorisation-tsika ato manambady amanjanaka rehefa lahady sabotsy alina koa mbola miambina ny entany fiangonana tsy hoe leo ny vadiny akory izy nisy taona zay vady mba nifandinika hoe aleo mba homena jus kely izy sady mba ho fampahirezana azy dia nomena ide nalaina tamin'ny fanondroany izy naverina le izy dada tsy afaka ndray an'ity tsony aho izy fa io mba fandraisako anjara amin'ny asan'Andriamanitra zavatra mba vitako atena amin'ny foko nanaovako an'io azy io hiambenako ny tranon'Andriamanitra ny sonorisation-tsika amin'izay le matory ao am-piangonanay reny na misy namana na tsisy namana eo foana profina fitiavana n'Andriamanitra daholo zany talasana bava amore zany dia matetika ny olona rehefa ohatran'io tsy voatery hitanao isan'andro eny izy hotahin'Andriamanitra fa isy fotoana anankiray manomboka manapa-kevitra Andriamanitra eto asanatro amin'izay ty olona ity satria nizahanao isan'andro Andriamanitra nijery anao isan'andro Andriamanitra misy olona manko tahitaitra olona maninona hoe tampotampoka eo izy dia tahitaitra mivavaka be zany tampotampoka eo izy manaraka ny rito manamany zany dia tampotampoka eo izy ohatrany tsy izy le nafana tampoka teo olona maninona iny tahitaitra reny tsisy valiny na ny kely azy satria Andriamanitra hijery anao jereny hatray izy io zavatra ataonao io mandra-pahoviny io zavatra ataonao io ary misy taona tsisy valiny mihitsy ny fiezahanao sy ny hafananao fa jereny anao mbola mandrosy any ary tsy vitan'izany fa mbola misy manakivy koa ianao mbola misy manafotoana koa ianao jereny anao mbola mafana ihany mbola mandrosy ihany mbola manao ihany hitsangana amin'izay izy ho karakaraiko amin'izay ty olona ity izy izy voasandratra amin'izay ty olona ity aneoko ny heriko sy ny tanam-pitiavako amin'izay ty olona ity ataovy amenina izany fa io tahitaitra io tsy mety io tahitaitra tamboka teo na fanafana tamboka teo fa fanapahan-kevitra ny tena ilaina hoe io va manomboka izao ohatra izao ny fomba fiainako sy ny fomba famindrako miaraka amin'Andriamanitra manomboka izao alleluia nisy taona raha lasana bavy tany Moramanga rehefa tany Moramanga dia nanomana alim-bavaka raika amin'ny 20 alina isaky ny alina mankany tendrombohitra Moramanga zany feno zaviny mangatsika lena ianao rehefa mandeha amin'ny alina any tendrombohitra fa nomana croisade lehibe a mifamonjena fanan'olona maro be ao Moramanga isaky ny alina tsy maintsy mankany tendrombohitra tsy mandra-pamarain'ny andro fa adiny 2 adiny 3 adiny 4 rehefa tena sabotsy ny andro satria miditra amin'ny 7 zay amin'ny 4 vao mirava reraka fa izy hoe tsy maintsy mankany aho Jesosy andeha hisaotra azy ny diako any alady tsisy fotoam-bavaka hoe entina mambavaka tompo hatreo ny fotoana raha-pitsisy an'izay afaka maka sofla fa tiako porofoina hoe tiako izy misy lanjany kokoa raha mivoaka ny trano ianao andeha fanao fotoana amin'ny olona anankiray toy izay ianao andrasana ao an-trano afaka miantso amin'ny tompo ao an-trano afaka kokoa mivoaka ny trano andeha iona aminy eny tendrombohitra misy lanjany kokoa zay mikonty zay
zay le tsy azoko ianay am'le olona miantso paster afaka mankaty aminay ve ianao no tongava ty aminay omeko frais bajaj ianao frais bajaj raha arivo mbola manana fa tsy any amin'ny frais bajaj ny olana nahavinavina ny olana fa prof asianao lanjany le fivavahana iatsony paster ianao melany hatrany dia tongava amin'le toerana ny atsony ianao satria misy lanjany kokoa ny fivahana otrano mandeha amin'ny toerana anankiray ary raha tsy frenao ka mbola mandeha vao mainka misy lanjany kokoa ianao nandeha atongotra ho any amin'le toerana ho anareo mipetraka lavitra misy fotoana misy te zay sotema sotanambo sotema mipetraka tsy lavitra zany io raha mbola maison de la culture ny resahana pasteur Isidore hitanao androany mandeha tongotra hatrany amin'ny 20 kilometatra mamangy pino anankiray tany Fenerivo Atsinanana tsy pino mpanakarena tsy pino manana omby ka misy ronono meny anay fa pino misy fanahy hovonjena any anatiny mandeha tongotra sisy intérêt-na hoe rehefa verina avy azy ampitondrany akondro manta na sonambo na mangahazo fa porofoinay amin'Andriamanitra hoe tianay ianao Andriamanitra ary tianay le olona hovonjenao ho an'izay ampahery fotsiny tsy hitanay lavitra satria ao am-pole fitiavana avantiana tsy mahalavitany fotoana mandeha tongotra avy any Moramanga andasy be miazakazaka amin'ny alina avy mamonjy cellule ka reo zanao tanamboasotema mipetraka tsisy frais dia efa mijanona ajanony amin'izay io raha nabavy rahalahy tongava mela maraina ao an-trano andeha hivavaka misy olona avy any tanamboasotema docker ao amin'ny port mandeha tongotra miala maraina andeha hizoga gony tsy ady reo otriny ny karaha mana docker satria tiany ny vady aman-jana ny sakafo dia lasa izy fa eo zany dia fahitan'Andriamanitra profesa dia maivana aminao le fivavahana ary zay no mahatonga an'Andriamanitra mamela ny fiainanao maivamaivany sy amaivamaivan'ny olona misy mahazo vizany resaka izany androany mipetraka ianao tsy fantako hoe any amboro vina any ambondrona tsy lavitra eo raha lasy anabavy tsy lavitra zany eo fa fiainana isan'andro no mandeha tongotra mandeha mivavaka aleoko tsy misy frais toy izay tsy misy fanatitra mba nehoaka eo anatrehan'Andriamanitra ny firaisako amin'Andriamanitra manomboka eto hovahiny zava-misy porofoy fa tianao Jesosy aseho aminy fa be ao am-ponao ny fitiavanao azy ilay namonjy ianao teo amin'ny azy fijaliana ny antony anankiray tena tiavako an'Andriamanitra dia zao mety efa maty aho raha tsy nivonjeny ary ny maty ao ihany efa tany amin'ny afo be ary tsy afa niala tany tsony mandrakizay izay zavatra izay ny tena hitiavako azy hatramin'ny androany fa efa nanaraka anazy tetỳ aoriana taty vao mandre an'ireto fitahina sy fanandratany reto efa révélation aty aoriana taty fa tsy reto no anarahako azy efa révélation fanambarana renao amina mpampianatra tenin'Andriamanitra azy avy amin'ny fanamasina aty aoriana aty zany fa nanarahako azy namonjy ahy izy ary miandry any an-danitra izy zay ny mampafana ny foko aminy sy mampirehatra aminy ka na dia efa paster na manana ny lazako aza eto mahajanga tsy miova ny hafanam-poko amin'i Jesosy tsy miova ny firetako amin'i Jesosy ataovy alleluia halleluia ary na dia efa mitondra fiara aza zao mbola vitako ny manao akala manjana eny amin'ny arabe eny manambara amin'ny fitiavany olona an' Jesosy fitiavan'i Jesosy ny olona ataovy alleluia zany misy olona nanetry tena tamin'ny voalohany fa rehefa nanomboka ny metimety ny fiainany nanomboka nanajanaja-teny zany niena ny firetam-pony amin'Andriamanitra aza miova raha lasy anabavy malala zao ny tenin'ny pasterana iny
tamin'ny voalohany aloha zay anao tonga tato sy nanana fa tsy pataloha anankiroa vao tonga eo ianao dia mandohalika Jesosy anompo anao a tia anao a vao nanomboka nanananakanjo ianao kamo ianao andohalika miova ny olona rehefa nanomboka ny tahin'Andriamanitra ao ny avonavona ao ny fangatsiatsiahana ao ny lasa ny rehareny eboebo ao ny lasa tsy dia nisy hafanana firy-tsony mandra-pialany Jesosy teto ambony ny tany dia nanetry tena izy nyrehatra ao an'Andriamanitra izy nivavaka tamin'Andriamanitra izy zavatra anankiroa no angatahany tompo aminao fotoana faharoa vola sy harena hoentinao manompo azy averiko zavatra anankiroa no entinao manompo an'Andriamanitra inona le izy fotoana faharoa vola sy harena raha mbola tsy fohinao reo tsy marina hoe tia an'Andriamanitra zany ianao fa misy besoin anao ao misy intérêt anao ao misy zavatra ilainao ao fa misy karazan'olona tsy nahazo nininona tamin'Andriamanitra mihitsy kanefa nifikitra amin'Andriamanitra hatramin'ny farany fa ny fiainany eto ambony tany lanitra rahalasana bavy-malala misy karazan'olona mahavita manome condition an'Andriamanitra raha tsy azoko anatin'ny ray volana ilay zavatra ohatran'izao za hijanona Jesosy malahelo ny tompo tsisy vidiny amin'ilay famonjena nataoko taminy teo amin'ny azo fijalena tianao Jesosy rahalasana bavy-malala tianao Jesosy aza tahitaitra fotsiny mirehatra be androany manao ny fanaony hafa androany fa izao tapahony hevitra andao ity azy amin'ny fotsika rehetra aza menatra nizana izy nafinatra dia nafinatra ny fitaombavaka izay nitotosaina tetsy amin'ny maison de la culture sy tetsy amin'ny gymnase couvert ny alahady lasa teo nisy moa ny karazana antsoavo izay natao teto amin'ity fahitalavitra ity ho an'ireo olona izay manana fasarotana amin'ny fidirana ao anatin'ny tokantrano na ihany koa tratrin'ireny antsoina hoe tsatom-panambadiana ireny efa me mandroso dia mandroso ny taona nefa manana fasarotana ao anatin'izay fidirana ao anatin'ny fanambadiana izay tsy ny vola akory ny problème tsy any amina resaka beauté akory ny problème na resaka asa ihany koa satria mety efa manana asa ianao mety ao tsara ny endrika mambika anao fa manana fasarotana ao anatin'ny fidirana ao anatin'izay lafin'ny tokantrano izay ary misy aza moa efa tonga mihitsy ny fotoana anatanterana vody-ondry anatanterana fiancé nefa dia tsy tonga tampoka le lehilahy izay apakatra na ihany koa vita ihany fa ohatrany hoe vita androany le izy dia misaraka rahampitso nafinatra dia nafinatra ho iaho satria dia nisy ny karazana délivrance enjana fanafana izay natao ho an'ireo olona ireo ary tsy momba n'izay hoe tsatoka amina resaka ara-pitiavana izay ihany fa amina resaka ara-bola ihany koa misy an'ireny karazana blocage ireny olona izay tsy mety hafatrosa fa dobo ao anatina trosa olona ihany koa izay voageja ao anatin'ny aretina tsy mety afaka aretina mihitsy voasitrana kelikely dia marary voasitrana kelikely dia marary ary misy aza moa marary daholo ny vatantenany ray manontolo sady marary ny any anatin'ny lohany marary ny vavony marary ny any anatin'ny kibo ataony karazana échographie maro isan-karazany dia misy karazana aretina misy calcul rénal misy zavatra maniry ny anatin'ny kibo any dia nisy ireo karazana vavaka fanafana na vavaka délivrance izay nototosaina ary tsy vitsy tamin'ireo olona izay nanana an'izay tranga izay no natsapa ny fidiran'Andriamanitra antsehatra hifotony manoloana an'izany tranga ny zavatra izany ary inona sy antenaina fa tsy maintsy aneho ny heriny sy ny voninainy Andriamanitra ary ho arahantsika amin'ny alalan'ity fahitalavitra ity ihany ireo karazana asa magaga izay ataon'Andriamanitra izany tsy vitsy amintsika ny anatin'ny tokantrano any no maniry fiovam-piainana tsy vitsy amintsika manaraka n'ity fahitalavitra ity na manaraka n'ity fandarana ity raha ohatra ka tsy salama ianao ny te handray fanasitranana raha ohatra ka dobo ao anatin'izay trosa izay ianao te ho afaka ao anatin'izany trosa izany raha ohatra ka
tratran'izay fasarotana ao anatina fidirana ao anatin'ny fanambadiana izay ianao a no mba te hanana namana amin'izay no mba te hiteraka amin'izay ho tahaka an'ireny namanao reny na tahaka an'ireny promotionao reny satria ny promotionao mety efa niteraka roa mety efa niteraka telo a mety efa tena manana fiainana tena stable tsara fa ianao mety taraiky ao anatin'izany fiainana izany araka ny fampianarana nentin'ny lehilan'Andriamanitra tamin'ny asabotsy sy alahady lasa teo a mila raiki-pity amin'Andriamanitra isika. Ny Baiboly dia milaza any amin'ny bokin'ny Salamo hoe satria izany no raketan'ny fitiavana dia hamonjy azy aho izy izany hoe ny olona anankiray zany rehefa raiki-pity amin'io Andriamanitra io rehefa raiki-pity amin'io Jesosy io a dia avy Andriamanitra mamonjy azy amin'izay zavatra ilana famonjena mety ho ara-pitiavana le ilana famonjena mety ho ara-bola le ilana famonjena mety ho ara-pahasalamana le ilana famonjena ka misy olona ny akabeazantsika indraindray a miandry an'Andriamanitra mba hamonjy fa misy zavatra kely zareo a sika fotsiny mila raiki-pity amin'Andriamanitra dia avy Andriamanitra hamonjy atsika. Manome fotoananao ary izahay a isaky ny asabotsy manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 atoandro a etsy amin'ny trano be ny kolontsaina ny alahady kosa manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 12 atoandro a etsy amin'ny gymnase couvert. Tahina Andriamanitra to fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafianao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra